ireo no ateny baovao. Misa roa amby roapolo ny orinasa nakato ny sampandrarahany hetra hatramin'ny taona 1940 no makaty no ny olana araketra ihany. Fampanarandalana no ataony sampandrarahany hetra kehitriny ary tsy misy idirany resaka politika araka ny fanazavana azo androany. Vaovao ny finonona nankasitraka ny fahafahany rehetra manaraka ny fotoam-pivavahana mivantana no ny finiavany haino manjery ny arsevekana Antananarivo. Ny vondrona izay nanome tokantrano fa itoy hatrany ny fampitana mivantana ny lamesa. Rampitso no hiatrika fanadinana ireo mpiadina CEPE an Tomasina sy ny Antoliara. Efa matipaika ny lamina rehetra andraisana ireo mpianatra indrindra ho fanajanona ny fiarovana ara-pahasalamana. Maresaka iraisam-pirenena anjaton'ny maro indray ireo olona no samborina tao Bielorusia omaly nandritra ny fihetsiketsehana fanoerana ny vokam-pifidianana iray volana eo eo izay no nisiny hetsika anarivon'ireo efa no samborina. Alatsinainy fa efatra ambin'ny folo ny volana septambra taona roapolo sy roa arivo ny fotoana ifanomezantsika indray eto amin'ny fitolavitry ny ABC amin'izao fotoana izao manasanao hiaraka aminay hatramin'ny fafarana izao fampahalam-bavao izao. Amin'ny lafiny toekarena vetrany misa roa amby roapolo ny orinasa nakato ny sampandrarahany hetra hatramin'ny taona 1940 sy roa arivo noho ny olana eo amin'ny araketra ihany. Fampanarahan-dalàna no ataony sampandrarahany hetra ankehitriny ary tsy misy idirany ny politika araka ny fanazavana azo tamin'ity androany ity. Teny an-toerana Gina Rajaonarso. Orinasa tsy manara-dalana avokoa ireo orinasa izay akato ny sampandrarahany hetra hatramin'ny taona 1940 sy roa arivo misa roa amby roapolo izany raha nitatitra androany. Mesure administrativa no raisin'ity sampandrarahany ity hatreto. Ny fantatra tamin'ity taona ity aloha izany dia ny orinasa AAA teto Antananarivo, Tomasina, Fianarantsoa ary Antsirabe izay ny ozina no nakatona. Raha nitatitra androany dia 70 miliara no hoetra tsy voalohany ity orinasa ity. Tsy ny fanambaraketra ihany no hafana milaza fa ara-dalàna ny orinasa iray fa teboka maromaro araka ny fanazavana. Rehefa tsy mahafeno izay dia tafiditra ao anatin'ireo tsy ara-dalàna. Mazava tsara moa izany fa ny fanakatonana dia maromaro ny antony anaovana zay tsy navoaloha hetra anao na tsy nanaraka ny lalàna makasika an'izay fandraharahana izay zany ianao dia anisan'izay a le tsy midika zany fa hoe nanao déclaration fiscale ianao zany napetsaka ty amin'ny DGI de hoe ara-dalàna ianao midikan'izany fa ny mahara-dalàna zany dehibe ny antony a fa tsy resaka ny fandravaketra ihany. Etsikilan'izay na ao anatin'ny amehana aza dia mipetraka hatrany ny fampanarahan-dalàna. Efa ao anatin'ny famolavolana ny lalàna mandrafitra ny fampiraketra amin'ny taona iraika amby roapolo sy roa arivo ihany koa ny eo anivon'ity sampandrarahany ity. Tsara moa izany fa manomana an'izany lalàna mahakasika ny fampiraketra amin'ny taona iraika amby roapolo sy roa arivo izany zay dans le cadre ny loi des finances initiales 2021 dia efa misy ny paikady zany afahatsika manatsara ny fampidiraketra ny amin'ny taona iraika amby roapolo sy roa arivo. Isany mbola andrasana hatramin'izao ny valin'ny fangatahan'ireo sehatra tsy miankina momba ny fanemorana na ny fanalefana ny hetra izay takiny ny fanjakana no ny vokatry ny fibohana ka mampikatsy ny fidiram-bola sy ny fampiasam-bola. Eo amin'ny lafiny fizahantany kosa indray a afaka 5 andro no isokatra ho an'ireo mpizahantany ny Anosy Belleville. Efa eo ampanomana izany tompon'andraikitra any an-toerana ankehitriny dia misy ny fampiofanana omena ireo ampisehatra any an-toerana. Etsy ankilany anefa dia tsy mbola mahita mangirana amin'ny famandrihan-toerana sy ny fahatongavan'ireo mpizahantany ny any an-toerana. Mandrindra ny Sargina Rajaonarso.
Amin'ny voalohany volana oktobra izao no hisokatra ho an'ireo mpizahatany ny any Nosibe rehefa nikatona nandritra ny 5 volana no nivalan'aretina nisy teto Madagasikara. Ao anatin'ny fanomanana izany ny tompon'andraikitry ny fizahatany any an-toerana miaraka amin'ny ministera. Manatanteraka fampiofanana ho an'ny mpisehatra eo amin'ny fizahatany ny tompon'andraikitra, ao anatin'izany ny mpisehatra dia ny hotely, ny eny amin'ny ofisy sy ny maro hafa. Ampitaina ao anatin'izany dingana rehetra raina ao anatin'ny fiatrehana ny valanaretina amin'ny fandraisana ireo mpizahatany fa eo ihany koa ny fihetsika rehetra amin'ny ady amin'ny COVID-19. Etsy ankilan'izay mbola tsy misy hatreto ny tsena azon'ireo mpiseradiana ny famandrihan-toerana. Manahy ihany koa ireo mpiseradiana ho ny antony maro. Ao ohatra ny kompania izay tsy mbola tapa-kevitra ny OALVY eto amintsika kanefa mahavita sidina indroa isan-kerinandro raha ny tokony ho izy. Ho an'ny Italia ihany koa izao tsy mbola misokatra ny sisintany ho azy ireo raha tsy amin'ny maro tsaraka ny fanazavana azo tamin'ny antso atarobi tamin'ny mpiseradia any an-toerana. Any fanantenan'izy ireo ny fahatongavan'ny bateau de croisière any amin'ny volana oktobra any. Etsy ankilany isan'ny be mpandeha any Nosibe izao ny any Montpasso kanefa tsy mbola nahazo famandrihan-toerana ihany koa izy ireo hatreto. Raha tsy ahivina dia miisa 20,807 ny mpizahatany tonga tany Nosibe ny taona lasa teo raha toa ka 800,800 ireo tonga amin'ny alalan'ny sambo. Vavao ny fampianarana mbola miandry ny fandaminana vavao ny fisoratana anarana sy ny fanamafisan-toerana ny anivon'ny sekolim-panjakana ambaratonga faharoa araka ny peta-drindrina hita ny anivon' ireny CEG ireny. Raha ny fanapa-kevitry ny filohan'ny repoblika ny 13 Martsa teo dia tsy hisy intsony ny fandoavam-bola rehefa hiditra amin'ireo sekolim-panjakana manomboka any amin'ny ambaratonga fototra hatrany amin'ireo lise. Raha ny feo miely amin'izao fotoana izao anefa dia mbola baraingony tsy hisy ny fandoavam-bola satria anisan'ireo miantoka ny karama ny mpampianatra firama ny sekoly mpanjakana. Eo amin'ny lafim-baovao hafa, mbola ny 13% ny ankizy mirenireny eny an-dalana no misakafo indroa isan'andro raha nitatry ny monde justice. Ankoatr'izay mbola betsaka ihany koa amin'izao fotoana izao ny ankizy no hiarany herisetra na ara-batana izany na ara-tsaina. Manoloana izay dia efa manomboka miditra an-tsehatra mijery sy miaro ny zona ireny ankizy ireny avy eo anivon'ny monde justice amin'ny alalan'ny tohana ara-tsakafo. Mikaela Andrianjaka mampionina Andrianjalala. Mbola ankavitsiana ny fahasahiana mitoriky ny anivon'ny mpitandro filaminana na ny fitoerana fandraisana an-tanana manoloana ny herisetra mianjady amin'ny ankizy ankehitriny. Raha amin'ny tranga folo no fantatra fa mandefa fitarainana amin'izany. Trangam-piseho indrindra tato ato ny fanolalana ankizy latsaky ny 8 taona. Tsy ny fanolalana izay ihany no hita fa miseho amin'ny endriny maro, ao ny fikasihan-tanana, ny teny sy ny maro hafa. Anisan'ny zohanana ny ankizy ny misakafo kanefa mbola misy ny tsy misakafo raha tsy indray mandeha isan'andro ho ny avy eo anivon'ny monde justice. Raha hiandry ny fitondram-panjakana eto tsika dia ripaky ny anoanana ny zazakely. Tsy mety angambany a, tsy mba afaka mitondra ny anjara birikiny a dia tonga. Nafoana ny monde justice a hiatrika ny injustice. Izay ny amerenako telefona hoe aminay dia tsy mety aminay a. Ny injustice mipetraka eto amin'ny firenena. Ny injustice ane c'est simple. Io ataon'ny fanjakana io no atao hoe injustice. Raha tsy mazava amin'izany dia tsy mieritreritra izy zany. Ny injustice eran'io rehetrarehetra io na ny ampitsarana na amin'ny mpiaramonina na amin'ny ankizy kely tokony andeha hianatra nefa tsy mianatra. Injustice zany amin'ny arovan'ny lalàna ny fampiasana herisetrana amin'ny endrininana amin'ny endrininina amin'ny ankizy latsaky ny 8 taona raha ny fanazavana. Tamin'ny taon-dasa natratratra amin'ny 7 ny tranga voamariny amin'ny justice. Omaly ankizy 13 no nahazo tohana ara-tsakafo avy amin'ny monde justice teny Ambotrimanjaka. Folo hatramin'ny 200% ny orinasa tokony hanao filazana sy ompikambanao amin'ny tahirim-pirenena ho amin'ny fitsinjovana ara-tsosialy ihany no nahavita izany. Manoloana izay dia misy ny fanamorana ny fahafahan'ny mpikambana amin'ny sitraka ny tolotra. Napetraka androany araka izany sehatra antsoina hoe isalarie izay ampitovizana ny antotakevitra amin'ny sampandraraketra sy ny knaps. Tsy hisy intsony araka izany fanambarakehitra mitokana sy ny fanambarakarama mitokana eny anivony
ny ACNAPS no tanterahana androany moa ny fifanaovana sy ny ampiaramiasa mikasika izany. Fanampanazavana. Ny zavatra tsapa sy hita dia reo mpitsambana sy mpiasa miasa eto tamintsika ny antsika eto amin'ny firenena zany sy ny mpampiasa dia tsy maintsy voatery manao déclaration indro. Dia ny tsapa dia zao tsy mitovy le izy. Dia indraindray ny olona izay tokony sitraka ny prestation ACNAPS zany satria izy efa nandoa ny mpiasany ny ampampiasany ao amin'ny DGI. De mety nandoa na tsy nandoa izy atao amin'ny CNAPS mba azahoany ireo mpiasa mahalala marina hoe ohatrinona nalohany ka mba azahoanay manao an'izay mitsotsotra kokoa de izay ny hoe mila base de données unique satria azonay jerena miaraka amin'ny DGI zay sy miaraka amin'ny base de données amin'ny CNAPS ka zavatra roa zany ny zavatra tsara amin'izy ity ny voalohany a tsy voatery manao déclaration indro intsony ny mpiasa rehetra sy ny mpampiasa ary fandroany a rehefa mila malala izy inona ny zohany sy inona ny fanalohany a dia azo amena andiakaingana koa ilay izy a satria voasoratra any amin'ny DGI sy CNAPS. Eo amin'ny vavao ny finoana nankasitraka ny fahafahan'ny rehetra manaraka ny fitoam-pivavahana mivantana noho ny finiavan'ny haino aman-jeriny RCV k'Antananarivo zava-dehibe ny fankasitrahana natolotra ny vondrona ABC Jemina Hilasete izay niezaka nandefa tsy tapaka izay fitoam-pivavahana izay. Andaorantsika ny famitinana ity vavao ity. Na dia ho aza ny fanelingelenina nateraka ny COVID-19 afaka nanaraka mivantana ny fitoam-pivavahana tany an-tokantranony avy hatrany ny mpino kristianina isak'alahady noho ny fisian'ny fampitana mivantana ataony haino aman-jery. Zava-dehibe ny sitraka natolotry ny ray aman-dreny ampanahy Monseigneur Odon Marie Arsène Razanak'olona izay RCV k'Antananarivo. Isany nasongadiny tao anatin'ny toriteny androany nandritra ny fanavaozana ny tokom-panompoan'ny pretra amin'ny evêkany hoe nahazo sehatra ao amin'ny haino aman-jery ny fivavahana. Fa ny zavatra mampisaotra an'Andriamanitra indrindra dia tamin'iny fotoana iny nahazo sehatra ngeza lahabe teo amin'ny haino aman-jery ny fitoam-pivavahana, ny fandalinana ny soratra masina ary ny tena mampisaotra ihany koa dia ny fahitana fahay manan'olo mahay mitory tenisika, mahay mivaofy ny tenin'Andriamanitra ary manome sakafo ho an'ny vahoakan'Andriamanitra sy ny vahoakan'Andriamanitra sy kristianina ihany fa na iza koa na iza koa afaka ny haino an'ireny tamin'ny haino aman-jery. Isaorantsika ireo olona nanampy antsika tamin'izay fa samba ny nahazo vahana ngeza lahabe tahaka an'izay ny vavaka nataontsika. Lalam-pinoana izay, valisoanomen'Andriamanitra ho antsika izay ary dia misaotra an'Andriamanitra antsika fa hay nisy dikany, nisy vokany izay fiboana ny arahantsika ny aina izay. Ny vondrona ABC Jemina Hilasete no isany nandefa tsy tapaka izay fitoam-pivavahana isak'alahady izay notolorana fankasitrahana manokana tamin'izany ny filoha tailehy jeneraly ny vondrona nandritra ny fitoam-pivavahana. Ary mitodika manokana aminareo tompona andraikitra ao amin'ny fampitana mivantana nandritra izay fotoana nilalovantsika izay fotoana sarobidy satria nisy fitsapana fananamafy ny finoana. Misaotra anareo amin'ny mbola fanohizana fiaraha-miasa, ao ihany koa ianareo amin'ny groupy ABC Jemina Hilasete dia eo indrindra moa ny tale jeneraly izay manana an'izay finiavana maneho ny maha kristianina azy ka anampita an'ireny fampianarany fiangonana ireny. Dia mbola mirary ny fiaraha-miasa amintsika tsirairay avy amin'izay fampitana ny finoana izay. Ny aoariana ny confinement moa araka nefa nyfampiresahana ihany koa dia mitoy mandrakariva satria anisan'ny arena tsy tokony ho avela ntsony a ny hoe fahafahandreo vahoakan'Andriamanitra manaraka ny vavaka ho an'izay tsy afaka ny atokantrano amin'ny alalan'ny haino aman-jery dia mitoy ihany zany a isaky ny alahady. Dia eto dia efa mampiomana antsika ny hoe ny VEA moa no tafiditra tao anatin'iny a fa azo jerena ihany koa ny any amin'ny vikaria manodidina izay mety ho tratra n'ireo tompona andraikitra amin'izay fandaminana izay.
Tsy mbola azo atao ny mampivory olona mihoatra ny zato isa raha ny fepetra mbola miatitra eto amintsika ankehitriny, tsy afa-manoatra anatin'izany ihany koa ny fiangonana. Manoloan'izay dia mampanantenina ny tompon'andraikitra fa mbola mitohy araka izay azo atao ny fampitana mivantana ny fitoam-pivavahana isak'alahady. Tonga soa indray ato anatin'ny tapany faharoa ny fampalalam-bavahoaka hiverenantsika kely ny alafin'ny fampianarana. Rampitso no hiatrika fanadinana ireo ampiadina CEPE any Toamasina sy ny any Toliara. Nahazom-bavao mahakasika izay fiomanana ho amin'ny fanadinana izay ny avy any Toamasina tamin'ity androany ity, tanterin'ny Drasera Anjara Feno sy Andrirary Manana teo amin'ny vavao nangony Remy Prudence ny Antsipirie an'izay. Misy 28/7/7 ireo mpianatra hiatrika ny fanadinana CEPE Rampitso ho any eo amin'ny Sisko Toamasina voalohany. Fohy be mpanadinana miisa 50 no hitsinjarana azy ireo izay ahitana efitrano mpanadinana miisa 50. Manao ahoana ny fahavononana? Ameny mahoako exercice maromaro zany izaho dia ataoko iray. Indraindraika izaho maka paozy dia raha afaka ataoko izany akao magnano exercice maromaro izany homanako amin'ny examen io. Taranja tena tsy voafaiko izao problème dia raha tantara. Tena hitako sarotra izao dia problème de opération. Mianatra lesona tsara dia manao révision tsara tany am-pianarana dia fafona tsara. Ny matera mbola hitako mbola sarotsarotra zao dia ny ina moa ny matematika. Anao zao ohatra ny fa haiko daholo fa tsisy sarotsarotra. Aterina maraina ny ankizy dia rehefa mirava indray voalaina fa tsy azo atao ny manatitra sakafo eny anelanelam-potoana na mandritra ny paozy gode raha ny fanazavany ny tompon'andraikitra. Tsy misy ihany koa ny fakandrivotra fa ho be isorohana amin'ny mety ho fifaneraserana be. Manaraka ireo ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana. Azo ny atao ny mangataka andeha any amin'ny toeram-pivoahana raha misy ilanan'izany fa mandeha tsirairay. Fa tsy ohatra ny mahazatra mivoaka miaraka mba hiarovana ny mety fipatahan'ny valanareo. Dia rehefa vita ny tapany maraina dia omena lalana antsika ray aman-dreny afaka miditra anatin'ny fitoeram-panadinana ireny izay misy toerana ataontsika hoe mangatsiatsika iarahana miaraka misakafo amin'ny zanakatsikana. Fa rehefa mipaikany amin'ireo ora atoandro dia tsy maintsy mivoaka indray antsika ray aman-dreny fa amin'iray ora atoandro no mandeha ny appel de candidat amin'ny aliva. Fanadinana no atao dia diany izao amin'ny androandroany dia hiangaviana antsika ray aman-dreny. Efa atao vonona tsara ny convocation miaraka amin'ny ataontsika hoe carte d'identité scolaire entiny miatrika an'izay fanadinana izay. Ary tsy adino mbola anatin'ny état d'urgence sanitaire antsikany dia ny mitondra cache-bouche. Misy 58/7 ireo mpampianatra sy mpanabe ary mpanampy azy ireo miara-mikirakira ity fanadinana CEPE ity ho an'ny Sisko Toamasina voalohany. Rampitso talata 15 ny volana Septembre io no daty farany ho an'ireo mpiadina CEPE amin'ity taona ity rehefa notsinjaraina intelo metaona izany ho an'ny teto Madagasikara. Ny mpianatra avy an'ny Toamasina sy Toliara no hiara-hiatrika izany ho amin'ny rampitso. Tato anatin'ny volana vitsivitsy izay nahitana fianana 200 ariary hatramin'ny 300 ariary ny vidin'ny siramamy eny an-tsena. Mbola tsy tena vidiny anefa io raha ny fanazavan'ireo mpivarotra. Tokony hidina hatrany amin'ny 500 ny vidin'ny siramamy no isika efa mamokatra ankehitriny ary noho ny fisokafan'ny orinasa vaovao mamokatra siramamy tany Brikaville ny fiandohan'ny volana Septembre teo. Mikelandrianjaka Rovalandriamixon no mitatra anao ny andinindin'izay. Ny enatra any amin'ny 300 ariary ny vidiny iray kilao amin'ny siramamy eny an-tsena, izany hoe raha 800 sy 2000 ariary izany teo aloha dia 500 sy 2000 ariary izany amin'izao fotoana. Izy aloha izany dia nisy vidinany kely 700 sy 2000 izao ny kilao, 800 sy 2000 izy teo aloha. Misosokevitra moa izany le coronavirus raha mahita fa sarotra be le fiainana izany tratran'le izy dia tokony hoe mba midina le vidiny entana ny tena izy. Dia le vahoaka tsy afa manoatra mihitsiny a, tsisy miatsena ny olona fa tsy manam-bola. Siramamy nidinidina kely izy izao. Ny kilao izao 13 000 maka eo amin'ny 11 000 mahery eo izay.
11,005. Gony, dimanjato sy arivo, dimy arivo sy iray alina sy iray hetsy. Sosikevitra, dia atao mitobaka betsaka fotsiny izy dia samy feno eran-tsena dia izay. Samy manana ny masokarenany ireo mpivarotra ka samy manana ny vidiny varotany azy. Ao ireo mivarotra 100,000 ny kilao, ao ihany koa ny mivarotra 500,000. Sosikevitra narosony ireo mpivarotra ny ampidinana hatrany amin'ny 50% ny vidiny eny an-tsena amin'izao fotoana izao, raha ny fanazavana. Anisany mampihena ny vidiny siramamy ho fitombon'ny orinasa mpamokatra eto an-toerana, isany nanome aina avao ny seha-pihariana ny orinasa SASM na ny Société Agricole et Sucrerie Malagasy. Ady hevitra tato ato anefa ny momba ny sirama, Nosibe sy Brickaville. Raha ny fantatra, ny vidijara no nahazo tolobidy ny taona 1940 ary ny fanaraka ny rotony tafahanangana ny orinasa vaovao na ny SASM. Kat ny 70% ny vola miasa ny any vidijara ary ny 30% ho an'ny sirama na avy amin'ny fanjakana. Araka ny fampitam-bavao, voarakitra ao anatin'ny fifanarana ny fanolorana ny sirama ny orinasa mpanodina fary sy ny tany voliana fary. Tsy ho fananan'ny SASM akory fa hiasana fotsiny ihany, izany hoe adidin'ny SASM ny manavao ny orinasa sy ireo milina efa rafesina amin'ny fanodinana ny akora fototra amin'ny fanamboarana ny siramamy. Voalaza tao anatin'ity fifanarana ity ihany koa fa tsy anjaran'ny SASM amin'ny orinasa vaovao azy ny manefa ny karaman'ny mpiasan'ny sirama na trosa hafa tsy voalohatany aloha. Raha ny fampitam-bavao iray hatrany andraray'ny orinasa toy izao ihany koa ny fisian'ny tohana manokana ho an'ny indostria eo amin'ny fanafarana milina. 100,000 taona ny hovokarin'ny SASM amin'ity taona ity, izany hoe ao anatin'ny 4 volana raha tombana nomen'izy ireo tamin'ny fiandohana ity volana Septembre ity. Ary inona fa ampihena ny fanafarana siramamy avy any ivelany izay mahatratra 70% raha toa ka 5,000 taona ny vokatra eto an-toerana. Mariana moa fa 50,000 taona ny filan'ny Malagasy siramamy ankapobeny tamin'ny taona 1950. Hoahemitra amin'ny 6 Oktobra ho avy izao ny farafandraisany antota taratasin'ireo maniry ny atrika fifaninanana idirana ho polisy munisipaly. Misy 100 no raisina mihitsy taona ity araka ny nambarany tompon'andraikitra. Mazava ho azy fa ireo mahafehy ny fepetra sy ny antota taratasy ilaina ihany no afaka hiatrika izay fanadinana izay raha ny tokony ho izy. Mitondra ny antsipirihan'ireo fepetra ireo ny lehiben'ny vondrona polisy munisipaly avy eo anivon'ny commune. Ny lehilahy dia tsy maintsy ray metatra sy 70, tsy maintsy manana permis de conduire ary manana ny BEPC sy ny condition rehetrarehetra zay ananany tovolahy toy ny taratasiny mitsarana miaramila sy ny hoe ny fonenana hitanivon'ny commune urbaine Antananarivo. Ho an'ny vehivavy ray metatra sy 50. Dia mampiavaka azy amin'ny lehilahy zany ankoatrany izay alavana zay dia ny permis de conduire. Tsy mila permis de conduire izany fa raha manana permis de conduire kosa ilay vehivavy dia tombon-dahany ho azy izay. No an'ny vehivavy manokana dia tsy bevoka ary raha efa niteraka izy zany dia farafahakaikiny zany efa 6 volana lasa izay no niteraka. Dia izay zany no fepetra ho an'izy ireo. Ho resantsika manaraka eto ny antotany samaneo ny fivoaran'ny COVID-19 fa eto amintsika mitombo hatrany ny isan'ny matra toa ka mihena kosa ny isan'ny tranga vaovao isan'andro raha ny antotany isa ofisialy tato ato. Ny ampirony ainana fohy androany manome ny isa 300 ny fitambaran'ireo namonainy ireo hatreto, 200 kosa ny tranga vaovao tao anatiny 70 ora farany, 70 sy 700 sy 5,000 iray alina treto ny tranga vao marina raha toa ka 100 sy 700 sy 700 sy iray alina no narary fa sitrany, 30 ireo sitrana vaovao tao anatiny 70 ora farany. Arantsika toy izao kosa ny fitsizaran'ireo tarimarika vaovao ireo. Enina sy 500 no isan'ny fitiliana vita na fanantilo ireo olona misa 200 mitondra ny tsy mikaretina koronavirus ireo. Eto amin'ny faritra Analamanga dia misa anakisivy ny tranga vaovao 5 no sitrana Soamatsara, iray no lavin'ny valanaretina COVID-19 ary ny forme grave dia misy 70.
ny faritra vakinakaratra no vaovao manaraka efatra no isan'ireo olona izay sitrana somatsara tsy misy ny namony any ary ray kosa ny forme grave faritra atsinanana dia tonga dia any faritra atsinanana isika izany any faritany Tomasina dia roa no isan'ireo tranga vaovao ary tsy misy kosa ny anana fohy na ny forme grave any amin'ny faritra matsatra ambony kosa dia valo no isan'ny forme grave ary miisa tsy misy kosa ny tranga vaovao na ny sitrana vaovao na ny ndaosin'ny fahafatesana faritra vatovafito vinany kosa ny manaraka valo no isan'ireo tranga vaovao tao manakara avokoa izy valo ny sitrana azafady tompoko fa tsy nisy ny tranga vaovao teny amorony mani dia dimy koa ny sitrana somatsara atsimo andrefana dia misy forme grave miisa anankiray ary any faritra sofia kosa dia misy sitrana somatsara miisa valo antsoiny enina mandry tsara ny anankiroa faritra boenina azahoana vaovao manaraka misy tranga vaovao miisa telo any ary misy sitrana somatsara miisa anankiroa eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray anjato ny maro indray ireo olona no samborina tao Bielorussie omaly nandritra ny fihetsiketsehana fanoerana ny vokam-pifidianana fifidianana feno soka no nalany indray ny filoha ao an-toerana ankehitriny hoy ireo ampanao fihetsiketsehana tsy manaiky ireo iray volana eo eo izay no nisiany hetsika anarivony ireo efa no samborina ndaorantsika ny antsipianjaiky efa sakisan'andro ny fihetsiketsehana manohitra ny osoka amin'ny fifidianana ao Bielorussie izay nomenina ny anarana hoe marche des héros nafana ny hetsika tao Minsky renivohitra omaly analiny ro ny famotoana ny kasa hoeny amin'ny toerana misy ny fiadidinina ny repoblika nanakana izany ny mpitandro ny filaminana tonga hatramin'ny fifampitolomana tamin'ireo mpanao fihetsiketsehana tabataba sy kikika era ny tanàna no nanamarika ny tolakandro omaly rehefa nampiasa hery ireo polisy nandravana ny hetsika maro no nandositra maro ihany koa no tsy nanaiky ny ala fa nampifamatotra ny tanany anohitra ny fampiasan-kery ataony ny mpitandro ny filaminana mandidina ny efajato isa eo eo ireo voasambotra tao andrenivohitra fotsiny fa mbola misy olona roanjato isa hafa koatra ireo no samborina ihany koa tany amin'ny tanàn-dehibe hafa raha ny fampitam-baovao avy amin'ny mpiaro ny zon'olombelona ao Bielorussie efa notapahana avokoa ny ankamaroany ny fifamoivozana toy ny metro ao Minsk notapahana ihany koa ny fifaniraserana amin'ny aterineto isoroana izao fihetsiketsehana izao saingy tsy nasakana azy ireo izany tsy aivina falany tamin'ny fifidianana natao ny fahasivy ny volana aogositra teo indray ny filoha bielorusa aleksandra lukachenko izay efa nitondra ity firenena ity nanomboka ny taona efatra amin'ny sivifolo sivanjato sy arivo io vokam-pifidianana io no lavi ny reto mpanao fihetsiketsehana ireto ambaran'izy ireo fasy fienooska nanomboka teo ny fidinana an-dalambe mbola nosamborona indray anefa ny mpitarika ny mpanohitra ramatoa maria koles nikova tamin'ny fito septambra teo vao mainka nampirehitra ny adezerany ireo vahoaka manao hetsika izany ary lasa saika isan'andro ny fidinana an-dalambe anarivon'ireo olona efa nahiditra mponjahatra amin'ny nanombohany ity hetsika ity raha ny vaovao voaray dia tonga atao rosia androany ny filoha bielorusse ifampitafa amin'ny filoha rusiana vladimir poutine manoloana izao zava-misy any antoerana izao et son homologue Vladimir Poutine. Izay ny fiarantsika mizao ala izao ankasitrahana felonao ny araka aminay hatramin'ny farany ary manosoanao amin'ny manaraka indray avelomatoko.